Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 11 desambra 2021 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 12 desambra 2021 amin'ny enina ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatramin'ny Cap Est. Anorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray ka hatramin'ny 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko mety hiarahana tandrifin-drahona. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 55 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolagnaro. Anozabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,3 metatra, hatratra 1,8 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hatratra 56 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Anozabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Hiovaova fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 1,3 ka hatramin'ny roa metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hisy tandrifindrahona vitsy manakaiky ny melaka. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andiam-panonja an-dranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona ny maraina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny any avaratra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 25 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony na diam-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.